tamin'ny 14 mars 2018 nisy intervention nataon'ny direction de la formation professionnelle teny amin'ny CNT-MAD Ambatomitsangana. Izy io zany dia tohina fangatahana nataon'ny fikavanan'ny mpianatra amin'ny CNT-MAD, association CNT-MAD miray nataony tamin'ny fahenina volana febroary 2024 nalefa taty amin'ny foibe fitantaran'Anak'etra zany dia novalin'ny direction de la formation professionnelle foibe famifanana Arakasa dia natao zany le hidinana an-tsehatra. Zava-dehibe tokoa zany ny fotoana salamizao satria CNT-MAD moa dia sehatra lehibe ampianarana ambony ary sehatra iray entina ampiroboroboa sy ampiazavaranantsika izao fotoana zao izay famelavana Anak'etra mikasika ny etra mitondran'ny direction générale des impôts. Zavatra natao tan'izany zany dia éducation citoyenne, fanabeazana ny olom-pirenena momba ny tontolon'ny hetra ary fampiroboroboana fanabeazam-boan'ny taniketsan'ny mpandohetra satria ireny mpianatra ireny zany dia ho mpandraharaha rahatrizay na olona andohetra rahatrizay ny ninona sy ampiariana isy andry zareo ireo. Ny lohahevitra natao tamin'izay moa zany dia hoe est-il juste de payer l'impôt alors que notre pays baigne dans la pauvreté. Io lohahevitra io zany misary fanontaniana io dia lohahevitra safidin'ny mpianatra tsy novaina na teny anankiray fa niraisina arak'izay safidy napetraky ny mpianatra izay. Ny fomba nitondrana le famelabelan-kevitra nisy loha zany ny diapositive ny série-na slide ny volavolaina taty ampiasana zany le raha ny mpiara-miasa tato ampiasana nanao dia momba ny fampahafantarana voalohany indrindra aloha hoe inona no atao hoe hetra dia inona avy ny karazan-ketra sy ny mitovy aminy alainy eto Madagasikara ary hoe atao inona ny hetra makaiza ny vola voangon'ny fanjakana amin'ireny hetra rehetra alohan'ny mpandohetra ireny. Ary indrindra koa nisy fehiny kely mahakasika ny fahantrana eto Madagasikara satria izay mihitsy ilay fanontaniana mipetraka hoe rariny ve raha mbola mandohetra isika nefany ny firenena raha efa milona ao anaty fahantrana tanteraka. Dia nisy fanazavana antotanisa zany nalaina tany amin'ny Banque mondiale sy ny FMI mahakasika ny toetry ny fahantrana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao nentina nanampy ny fanazavana. Rehefa avy eo raha hita hoe reto ny hetra, reto ny ezaka efa natao, reto ny zava-misy eto Madagasikara, reto ny antontanisa mahakasika ny fahantrana, inona zany ny tokony ho atao? Ilaina tokotrany ve le mandohetra sa tsy ilaina? Dia ny fehin'izany rehetrarehetra zany dia ilaina indrindra ny mbola mandohetra satria misy ny fanampiana avy any ivelany hoentina miatrika ny ady amin'ny fahantrana sy miantoka ny fampandehanana ny asa-panjakana eto Madagasikara sy ny raharaha rehetra imason'ny fanjakana satria ny fanjakana mahafanjakana azy dia manana asa tsy afaka ampanaoviny any amin'ny sehatr'asa tsy miankina aminy, tsy afaka ho alefany any amin'ny tsy miankina aminy zany toy ny fiarovana ny olona sy ny fananana, ny fahasalamam-bahoaka, fanaovana fotodrafitrasa vaventy, ny fananganana hôpitaly, ny fanabeazana sy ny fampianarana ho an'ny daholobe. Zany mission régalienne de l'État zany dia mission tsy maintsy l'État ihany manao anazy ary ça ne peut en aucun cas faire l'objet d'une délégation quelconque. Misy karazana mission io miantoka ny fiandrianan'ny firenena ka tsy afaka ho déléguen'ny fanjakana mihitsy ny inona zavatra mitranga. Ohatra ny resaka filaminam-bahoaka voalohany indrindra, assurer la sécurité extérieure par la diplomatie, l'armée et la défense du territoire. Zany zavatra zany ohatra fiarovana ny
sécurité any firenena fiarovana miantoka ny filaminan'ny firenena noho izany a na misy a zany fanampiana avy any ivelany a reny fanampiana reny a etra alohan'ny mpandohetra ny ivelany ihany koa reny a no alefa makaty amintsika ka na misy ara zany a ny vola avy any ivelany amin'ny endrika maro samihafa toy ny fanampiana mila verina na tsy mila verina ny famondramana vola mitrosa ataon'ny Madagasikara dia tsy maintsy isika no miantoka ny fandaniana ilaina eto amin'ny tanindrazantsika noho izany a entanina hatrany a ny tsirairay andohetra ireo olona rehetra manana fidiram-bola ao anatin'ny asany a ireo olona rehetra voafaritry ny lalàna manao fandaniam-bola fampiasam-bola manana fidiram-bola dia tsy maintsy mandohetra ity zany a ny fidiram-bolany fanjakana malagasy tsika zany a aleo zany tsika tsy resaka dépense aloha ity ny fidiram-bola tsika ty impôt subvention don prêt raha mba te geste tsika hanome an'ny Comore mialatsiny sy est-ce que tu es bon Swaziland je m'excuse raha mba te geste tsika hanome an'ny Swaziland fa hoe izay fanjakana malagasy dia hanomenareo 1 million de dollars minoa zato isan-jato nareo 99,9% fa tsy le subvention azontsika nomentsika amin'ny Swaziland tsy le don omenantsika indray nomena ry tsy le vola indramitsika nangatahntsika indray nomena ry azonareo fa ny vola eo am-pelantanantsika marina ve zany sa tsy marina inona ny vola eo am-pelantanantsika ato ny tena zavatra lehibe masany mozika anay no mampiakatra masany rehefa ny farana moa zany a ny famelapelaran-kevitra nataon'ny avy ato amin'ny foibe fanofanana arakasa dia nisy a fotoana lavalava natokana ao amin'ny fametrahandreo mpianatra nanatrika ireo a fanontaniana dia novaliana ny arana-malo ny fanontaniana ny tompon'andraikitra rehetra tato amin'ny toeram-piasana tonga teny amin'ny toerana zany ny arahan'ny salany famarinan'ny fanontaniana mariako etoana moa fa ireo mpianatra ireo a dia tsy nanavahana section ary tsy nanavahana taona manomboka hatrany amin'ny taona voalohany a kahatrany amin'ny taona fahadimy dia lalam-piofanana koa ny fangaro tao daholo zany nisy a ny nanao ny fitantanana lalàna ny informatika ary ny sampam-piofanana hafa koa zany dia ny mpianatrika tao a natratra teo amin'ny 700 teo zany raha ny fanasana nataon'ny mpianatra fa ny efitrano nandraisana zany a no tsy ampy a dia hatrany amin'ny lalatsara sy tety ivelany zany a mbola nisy mpianatra nanatrika sy nihaino ny famelabelaran-kevitra zany dia momba ny fanontaniana maro lafo ny fanontaniana fa mahakasika ny etra ny ady amin'ny fahantrana ary ny toe-karena sy ny tontolon'ny vola sy ny fitantanana ny volam-panjakana zany tsy piako manokana fa izay fanontaniana mahakasika ny asatsika ihany a no valiana fa raha nisy fanontaniana tao a mahakasika ny vola ny teti-bolam-panjakana ny tahirim-bolam-panjakana dia nasaina manokana ny mpianatra nandeha nakany amin'ny antontan-kevitra efa misy moa zany amin'ny internet a misy antontan-kevitra na any amin'ny Facebook koa ary misy page ny direction générale ny budget ny transparence budgétaire zany dia nasaina manokana zany reo ankizy ireo a nandeha nakany amin'ny ireo tahala misy ny seraserany safandrara maro ato anatin'ny ministèren'ny vola sy ny teti-bola ireo io zany a prévision 2555 milliards d'ariary dia averina koray mandeha io a io ndray a anjaran'ny administration fiscale no ampiditra io a amin'ny alalan'ny etra zay zany a tsy tokony andraikitra tsina zay eo amin'ny douane dia saratra be io mamoaka hoe firy a neny douane eto azonareo zay zao a dia mangarary ny réalisation imitanareo réalisation 2015 à 2016 vo 1553 1966 dia efa tafiditra ao anatin'le mangarary en milliard d'ariary io a efa tafiditra ao anatin'le mangarary zao zany zavatra azonay voaka
fa dépense tsy anjaranay manao azy satria misy ihany koa ao amin'ny ministère des finances misy hoe direction générale des budgets de reo mandraikitra ny zay le hoe kely efa tity manao tity ok. Tsy nisalasala misy ireo mpianatra ireo a miteny zavatra tsapany a hitany eny amin'ny fiarahamonina eny a zareo koa moa mampianatra amin'ny anjerimanontolo azy manara-baovao ohatra hoe raha ny tsapanay zao a dia misy olona ohatran'izao ny asany a mandohetra ve reny olona reny a ahoana ny ataonareo a anara-maso ny olom-pirenena tsirairay hoe mandohetra ve ahoana ny ataonareo ejina amin'ireo olona mbola tsy ao anatin'ny falany hetra manara-maso ny vola alohan'ny olona ve nareo hoe iny tokoa ny vola alohany fangarana entana spécial anareo ohatra hoe poste spécial pour les direction générale zay koa fa ny sana resanareo ihany fafitaketanareo ohatra koa hoe momba andrenitsena reny azo arahamaso ve ny tsena nareo manentana ny tanora andohetra inona mety ho vokatra izany rehefa aveo azonareo ao amin'ny impojerena ve ny eo amin'ny resaka tsena eo amin'ny resaka ohatra ka fotsiny hoe Tananarivo nijereko mijery an'ilay mpivarotra ao posoara mpivarotra confection mpivarotra reny mijereko hoe tena mampiditra vola betsaka ry zareo a tena mampiditra azonareo atao be mampitombo ny entandry zareo mba ahafahantsika mampandroso ny Madagasikara jereko nareo ao fotsiny fa manara-maso fa misy ny olona amin'ireny mpivarotra confection reny efa manana espace efa manana tsy haiko efa betsaka ny azonareo atao hoe mampitombo an'izay ahoana ny ataonareo mikasika andreny fraude fiscale évasion fiscale reny indrindra koa hoe makaiza ny fa ahoana ny fanara-maso andreny vente en ligne reny izay miroborobo amin'izao ny vente en ligne amin'ny Facebook zany kasika ny ren'olona manao vente en ligne amin'ny Facebook reny inona daholo ny hetra alohan'izy reny dia fanontaniana faharoa raha ohatra ka za morina orinasa en ligne na orinasa tsotra fotsiny hoe dia aiza ny manako misaotra dia famolavolana andreny hetra reny ve mba mihaino ny fitarainan'ny olona ve nareo sosokevitra avy amin'ireny mpandohetra reny hoe zao zavatra andrasany dia hoe inona ny dikany raha miresaka ohatrany hoe vaovao momba ny ara-toekarena zao hoe misy an'le fake dia inona ny ifandraisan'ny hetra amin'le fake dia efa manina ilay izy facilité nefa ny andohavana anazy ara tsy fantatra na koa ny akoara tsy ampy fake indray le facilité élargie crédit zany hoe mpamatsy vola ve zany eo ihany fa ahoana nefa le hetra dia misy zao nanontany momba an'ireny droit de visa amin'ny fidiran'ny vahiny eto amintsika reny. La deuxième question, c'est une question qu'on vit actuellement parce que la plupart de mes camarades en malgache, à chaque fois qu'on parle, ils rêvent de quitter le pays. Du coup, j'étais un peu curieux, je demandais pourquoi après vos études, vous vouliez quitter votre pays. Et la réponse était unique, tena kely karama. Dia momba ny fambolana orinasa zao hoe reny start-up reny hoe misy ve hetra manokana natao an'ny start-up hoe entina manampy ny tanora mamorona hetra ve mba misy fanalefahana ve ny hetra atao raha misy zany ahoana ny anaovana azy tokony fanjakana tokony manana politika hafa mihitsy mba appréciena n'iny ho aharitra miady amin'ny kolikoly iny koa anisan'ny tenen'ny mpianatra tao zany nareo hoe tonga dia afaka manome sanction an'ny olona ohatra hoe nanao corruption anatin'le any satria ohatra hoe tsy voatery tsy fandoavana hetra ihany no ataon'le olona fa mety hanao corruption koa izy ao anatin'izay zavatra hoe dia inona ny fepetra raisinareo anatin'izay mbola mandalo fitsarana ve sa tonga dia nareo mihitsy no sanction hoe ohatra
ny ray aman-dreny rehetra anisan'ny ray aman-dreny matsy amin'izao fotoana zao zany teny hoe mianara mafy dia midiro ao amin'ny finance na budget na ohatran'izany fa lamba be ao dia fantaniko zany dia zao hoe eo amin'le malaza zany le za tsy miteny hoe marina fa miteny fotsiny hoe malaza hoe rehefa tafiditra ao amin'io zany dia misy zavatra ao resaka corruption tiako tenenina dia fantaniko zany hoe ina démarche interne zany raisinareo raha marina le teneniko hoe ina démarche ataonareo zany amin'izay zavatra izay ary indrindraindrindra eo amin'ny fitakiana hetra amin'ireny sehatrasa tsy miankina amin'ny fanjakana zany ONG reny hoe ny ONG hoe mandohetra sa tsy mandoa raha ohatra mandoa izy inona no fepetra mahatonga anareo ampandohetra azy amina sehatrasa maromaro zany no mifoazin'ny ankizy tao kanefany misy ifandraisany amin'ny asantsika le izy dia raha ohatra le izy hoe sendra tsisy ifandraisany amin'ny asantsika dia ny orientena le ankizy hoe mandehana mijery antotan-kevitra ary amin'ny lien ohatran'izao fa any misy fa zay mahasahana antsika tato ihany zany no valiana. Raha misy ny firenena anankiray tatoran'izany tsika dia misy karazana structure organisation anatin'ny firenena anankiray institution publique zany napetraka dia misy fizarana asa ao anatiny atao ampirindra ny asa sy ny politika publique ataon'ny firenena anankiray tsaratsara zany le asa etabe ndraisantsika teo fa raha misy ny fanjakana republika ny Madagasikara dia ny administration fiscale no canal transit manao ny politika ny fanjakana momba ny fampidiran-ketra entre ny citoyen sy ny état averiko kely refavineko hoe ny fanjakana zany dia manana ny politika publikana manana ny andraikitra no mission dia ny mila ino zany manao zay mapety ny fiainan'ny olona ao anatin'le firenena dia ny administration fiscale anisany administration fiscale sa tsy miteny hoe zavatra fa ny administration fiscale no tanana araka ny tenena chef Clarisse teo solotena ny fanjakana folobe dia mission ny andraikitra dia micollecte ny impôt dia ao anatin'le micollecte ny impôt izy no miezaka manao zay apisy an'le hoe ahoana re nomba apisy ny fitovina ahoana mba ampitsotsotra an'le système fiscale raha fehezina dia tena nahafa-po ary tamin'ny ilana azy sy ny nandrasana mihitsy amin'ny lafiny arakasa moa zany ny famelabelaran-kevitra natao teny amin'ny mpianatra ao amin'ny CNT-MAD teny Ambatontsangana tamin'ny 14 mars satria nahitana ireo etaeta ireo tsapa ireo fanehoan-kevitra mahakasika ny hetra sy ny tontolony avy amin'ireo mpianatra ireo niraisina ankitsipo zany satria ireo mpianatra ireo no ho taniketsany mpanohetra ireo zany no rehefa vita ny fianarany ireo no lasa mpandraharaha mpandohetra ary mpiasa mpikarama isihatra ny amin'ny tontolon'ny asa fiariana rehetrarehetra eto an-toerana ary teo ny tena nahitana hoe ilaina ny fanabeazam-bon'ny fahazotoana mandohetra zay le promotion ny service fiscale vao aty ampianarana zany ny mpianatra dia efa ampianarana izay devoir citoyen zay satria adidy amin'ny maha olo-pirenena ny mandohetra